Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es Alpha, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. J'ai longtemps cherché, cherché, je n'ai point trouvé d'autre Dieu. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu qui est comme toi, qui peut se mesurer à ta grandeur. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es le seul, l'unique et le véritable. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es Alpha, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. J'ai longtemps cherché, cherché, je n'ai point trouvé d'autre Dieu. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu qui est comme toi, qui peut se mesurer à ta grandeur. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es le seul, l'unique et le véritable. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Mpanjakako ianao, ry Jesosy ô, Ianao namonjy anay, maty tao Kalvary. Ny heloko rehetra efa nofafanao, ka misaotra anao aho, ry Jesosy fitiavana. Lay Satana fahavalo tsy handrobaka intsony, fa ianao no miaro izay mialoka aminao. Dera laza ho anao, ry Jesosy ô. Voninahitra sy saotra no atolotro anao, ka asandratro ny hoby mandra-piverenanao, ny manara-dia anao no mahasambatra izao. Lay Satana fahavalo tsy handrobaka intsony, fa ianao no miaro izay miaro. Akaiky lalandava, ry Jesosy ô, ny fitiavanao ahy na dia tsy mendrika, ka sandratro eran-tany ny fahalehibiazanao, ka izao tontolo izao handre ny anaranao. Lay Satana fahavalo tsy handrombaka intsony, fa ianao no miaro zay mialoka aminao. Lay Satana fahavalo tsy handrombaka intsony, fa ianao no miaro zay mialoka aminao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho a! Anio talata faha-18 ny volana novambra 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha ianao nihira teo a, dia manambara ny fahalehibiazan'ny Tompo izany. Eo ny amin'ny hoe Izy no Alfa sy Omega. Jesosy izany. Jesosy Tompo ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Izy no fiandohana ary koa fiafarana. Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ry havana, tokony isika tena hoe hametraka ny Tompo Andriamanitra antsika amin'ny toerana misy Azy. Izany fahalehibiazana izany dia tena tokony ho tsapantsika mihitsy hoe Izy no fiandohantsika ary Izy koa no hiafarantsika. Na inona na inona ataontsika dia tokony isika hametraka ny momba antsika rehetra eo anatrehan'i Jesosy. Amen. Satria mandalo isika ety, mandalo isika ety tompoko. Ry havana, ny hira manaraka dia manambara ihany koa ny amin'ny hoe Mpanjakako Ianao. Tena Mpanjakantsika marina ve Jesosy? Izany Mpanjaka izany tompoko dia ankatoavina. Aleloia. Ankatoavina ny Mpanjaka. Henoina ny tenin'ny Mpanjaka. Izay ilay hira teo hoe Mpanjakako Ianao. Enga anie ka tena ho Mpanjaka ny momba anao tokoa Jesosy, tena Mpanjakanao. Raha mijery isika ny amin'ny Mpanjaka eto amin'izao tontolo izao dia omena haja izany. Hivavaka aloha isika hanomezantsika voninahitra an'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka. Aoka mihitsy ianao tena ho zatra hivavaka amin'ny toerana misy anao. Manantona Azy. Aza mihaino fotsiny Tompoko fa mandraisa anjara ianao amin'izay hihainoanao Jesosy. Rehefa tena amin'ny fanahy ianao dia hihaino anao ny Tompo. Izy ilay Mpanjaka ny Mpanjaka izay atrehantsika eto. Ataovy ny vavakanao, hiantso ny Tompo aloha isika, hidera Azy isika, hankalaza Azy isika ary hanome voninahitra Azy. Dia aorianan'izay isika dia handray tenin'Andriamanitra entintsika ny amin'ny vavaka izay ho entintsika izany anio izay tian'ny Tompo hivavahantsika, izay tian'ny Tompo vavaka ho ataontsika izany. Hivavaka aloha isika, hiantso ny Tompo hanatrika antsika eto, na aiza na aiza misy anao dia mivavaha amin'ny fanahy tompoko, mba tena hihaona amin'i Jesosy tokoa ny fanahinao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, mankasitraka Anao. Midera Anao Jesosy satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a, no ahafahanay mivory eto Tompo, fa noho ny hery avy Aminao Jesosy. Raha izay fotsiny Jesosy a, dia mahita zavatra atao foana izay Jesosy a, mahita zavatra atao foana izay. Izay ilay nofo Jesosy. Lany lany fotoana Jesosy a, amin'ny zava-poana Jesosy ny oranay. Eo Jesosy a, ny mandany fotoana amin'ny telephone, mamadibadika telephone, eo koa Jesosy ny amin'ny boky izao tontolo izao, eo Jesosy ny amin'ny ordinateur, eo koa Jesosy ny amin'ny asa aman-draikitra tokantrano Jesosy na any am-piasana. Dia tsy afaka mihitsy Jesosy mihaona aminao izay. Fa izao Tompo dia noho ny herinao Jesosy a, noho ny Fanahy Masinao Tompo ka tonga eto izay Jesosy, misaotra Jesosy. Misaotra Tompo satria Enao Jesosy a no miantso anay. Enao Tompo no mitarika anay. Araka ny teninao Jesosy a, Enao mihitsy no niteny hoe, Tsisy mahay manatona Anao Jesosy a, raha tsy efa notaomin'ny Rainao izay any an-danitra. Amen. Ianao ihany Jesosy no Andriamanitra. Ianao Ray no nitaona anay mba hanantona Anao eto amin'izao fivoriana masina andro alina izao. Jesosy Tompo ô, ok izay Tompo tsy hisaraka eto raha tsy efa nahazo hery avy Aminao, raha tsy efa tena nihaona Aminao. Mangataka Aminao Jesosy aho, ok Ianao hanatrika anay tsirairay avy, amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy a, n'aiza n'aiza Jesosy misy ny zanakanao Jesosy, na atoandro any amin'izy ireo Tompo ô, na hariva Jesosy a, na maraina Tompo ô, na alina toy izao Jesosy a, dia atreho Jesosy a ny zanakao tsirairay avy, satria Jesosy a mila Anao izay. Ianao no Rainay masina indrindra, Ianao no Rainay Tomponay, Ianao no Mpanjakanay. Ka mametraka aminao izay Jesosy izao fotoana izao. Anao Jesosy ny voninahitra, Ianao Jesosy no deraina, Ianao Jesosy no ankalazaina Jesosy a. Ary Ianao Tompo malala o, efa niteny koa hoe roahy ny devoly. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra izay mitaditady hanafoka anay dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy ary avelan-davaky ny helo izany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana eto amin'ny fivoriana masina eto fa miala izany. Potehina amin'ny ran'i Jesosy dia tsipy an-davaky ny helo. Miala ny devoly manampitsofina rehetra. Tsy alalana ny teny fahasoavan'ny Tompo dorana amin'ny ran'i Jesosy izany ny devoly manam-pitsofina dia ivelan-davaky ny helo miala nareo miala koa ny devoly ny fahajambana rehetra tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra tsy ahiratan'ny masom-panana efa potehina amin'ny ran'i Jesosy izany dia atsipy an-davaky ny helo any an-davaky ny helo ny place-nareo miala nareo miala koa ny devoly mpampatory rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo any nareo amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta tsy manan-kery tsy manam-pahefana zana-tsipìka rehetra izay mitady alefan'ny fahavalo, ny aretina rehetra izay mitady alefan'ny fahavalo dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy, dorana amin'ny ranao Jesosy fa tsy manavaky ny helo izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay izany, fa Ianao Tompo no mandrakotra anay eto Jesosy a, ny ranao Tompo aoka handrakotra anay tsirairay avy Tompo ary hiasa aminay tsirairay avy, aoka Jesosy a ho feno ny Fanahy Masinao Jesosy izao toerana izao Jesosy a, amin'ny toerana misy ny zanakao tsirairay avy koa Jesosy malala ô, aoka ny ranao Tompo handrakotra Tompo hiasa aminay eto Jesosy malala ô, eo koa Jesosy a, ny asan'ny fahavalo izay mitady hanafoka amin'ny écran Jesosy dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy, ny ranao Tompo ô, doro Jesosy a, ny fahavalo rehetra izay mitaditady hanafoka Jesosy a, potehina amin'ny ranao Tompo malala, tsy mpanavaka ny izany na raha Jesosy avy Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Fana izany Jesosy a! Ka misaotra Anao Tompo ô, rakofy amin'ny ranao Jesosy malala ô, ary aoka Anao Jesosy a, no hiteny eto, aoka ny Fanahy Masinao no hampianatra anay, aoka ny Fanahy Masinao no hampiambina anay, aoka ny Fanahy Masinao no hanova anay tanteraka eto Jesosy a, fa mila Anao izay satria Tompo ô tsy mahavita tena izay, ka amboary ny fanahinay, amboary izay mba tena ho mendrika anatrehanao Jesosy a, ka rehefa tonga ny fotoana Tompo mba hihaona aminao izay Jesosy any an-danitra any aminao. Misaotra Jesosy. Ok ianao Fanahy Masina no hiteny amin'ny alalako, ok ianao ny hiteny izay tianao ambara aminay tsirairay avy eto anio, ok koa ianao Fanahy Masina hanokatra ny masom-panahin'ny tsirairay avy ary tena handray tokoa zava-tsoa avy aminao ahaizan'ny tsirairay avy manatona anao Jesosy a, ary ho tafiditra any an-danitra koa rehefa tonga ny fotoana Jesosy a. Amboary izay satria mbola misy ny fotoana Tompo malala o, amboary izay Jesosy a mba tena hihaona aminao Jesosy a, mba tena ho mpanompo mahasoa Jesosy a. Ka rehefa tonga ny fotoana Tompo dia mba hiteny amin'ny Anao Jesosy malala hoe midira ry mpanompo mahasoa ka misaotra Jesosy a mankasitraka Jesosy malala ô Aleloia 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 Amen Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny vavaka teo a ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina anio a dia inoko izany ny teny teo hoe ao amin'ny Salamo Salamo izy dia Salamo Fahafolo zany no raisiko fa misy verset hafa zany a ifandraisan'io zany, misy verset hafa vitsy zany ifandraisan'io a. Raisintsika zany Salamo fahafolo. Ny Salamo a dia tsy toko fa hira ary koa zany a vavaka koa dia atao hoe fa zany. Dia hovakiantsika zany Salamo fahafolo. Salamo, azafady, Salamo fahazato, azafady indrindra, Salamo fahazato zany no ho raisintsika zany. Averiko indray mpandeha, Salamo fahazato. Hovakiantsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia manambara hoe Olony isika. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Mihobia ho an'ny Tompo, ry tany rehetra. Manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa ny Tompo no Andriamanitra. Izy no nanao antsika ary Azy isika, dia olony sy ondry andrasany. Midira eo am-vavahadiny amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Miderà Azy, misaora ny anarany. Fa tsara ny Tompo, mandrakizay ny famindram-pony, ary miantra amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinany. Amen. Io izany no teny nomen'ny Fanahy Masina antsika anio, dia Izy no hanazava. Mbola misy verset hafa raisintsika ampovoanimbony eo zany. Eto zany an, ny teny azontsika anio, nefa tsika hivavaka rehefa avy eo an, dia momba ny amin'ny hoe fiderana an'Andriamanitra izany. Fiderana an'Andriamanitra. Eto izany an dia misy teny maromaro nefa mifandray amin'ny hoe fiderana an'Andriamanitra io. Ahoana moa izany hoe hidera an'Andriamanitra izany? Tsika zao teo an, naheno hira zao tsika teo. Rehefa mihira tsika dia midera an'Andriamanitra na koa hira mivavaka. Izany hoe ny hira dia ok ho tsapantsika fa vavaka ihany io, firesahana amin'Andriamanitra ihany izany io. Satria rehefa mihira isika dia midera an'Azy dia ny Tompo faly Jesosy satria any an-danitra dia feno fiderana ny any. Na ny zavamaniry ary any dia misy muzika, mihira. Ry havana, tsara ny any an-danitra. Dia isika tena niforonin'Andriamanitra mihitsy koa hanao fiderana Azy, hankalaza Azy, hanaja Azy. Eo ihany koa ny amin'ny hira fibebahana. Hira dia toy ny vavaka ihany koa rehefa ohatra ka mihira fibebahana isika. Ry havana, mila isika tena hoe mahatsapa tsara mihitsy satria misy ohatran'ny hira, hira fibebahana, dia ilay olona ohatran'ny hoe tsy anatin'ny fibebahana izy manao an'ilay hira, fa atao ohatran'ny hoe hira izao tontolo izao fotsiny. Mila tena iainana zany le izy, tena iainana le hira, le tononkira fivavahana zany. Eo ihany koa ny amin'ny hira fiderana, tena hoe ho an'Andriamanitra le izy, fa tsy hoe akory hoe hay tsara feo aho dia hirako ho ahy. Ry havana, tena mila mitandrina isika. Ny hira dia tsy ho fireharehana Ny hira dia tsy hoe akory hoe tia tsara feo be dia hihirako. Zay zavatra izay dia mila mitandrina satria losifera dia izy tena tao izy mihitsy an tanatin'ny momba ny amin'ny hira, fantatsika tsara ny tenin'Andriamanitra. Ary lasa tanatin'ny fireharehana, izay no tonga anazy hangalatra, naika hangalatra ny plasin'Andriamanitra nefa tsy nahazo plasin'Andriamanitra mihitsy izy. Fantatsika tsara fa noforonina izy niaraka tamin'ny zava-maneno ihany koa. Ka ny hira zany dia tena hoe hira fivavahana, dia tena hoe hira atao anatonana an'Andriamanitra. Hira fibebahana, hira fiderana, hira fankalazana, tena hoe iainana, ny fanahintsika mihitsy no miasa amin'izay. Amen, amen, misaotra Fanahy Masina tsika amin'ny fampianarana antsika eto. Dia eto izany tenin'Andriamanitra dia manambara hoe, andininy voalohany aloha hoe, anaran'i Jesosy Tompo an, mihobia Ho an'i Tompo ry tany rehetra. Amen. Hatreo aloha. Eo amin'ny aloha io an, dia miteny ao amin'ilay titre aloha dia hoe olony isika. Dia koa hoe salamo ho fiderana. Amen. Izay ny ato amin'ny baiboliko a. Tsy haiko ny any amin'ny baibolinao fa ny anah izay ny anah ato amin'ny baiboliko ato. Izany hoe salamo ho fiderana izany, ho fiderana. Dia miteny izany tenin'Andriamanitra eto hoe, miteny izany eto hoe mihobia ho an'i Tompo Ry tany rehetra. Amen. Ry havana, ny tany rehetra mihitsy no baikoan'Andriamanitra hihoby Azy. Mila izany tsika tena hoe mihoby, tena hoe manaja an'Andriamanitra. Ahoana ny fomba fihobintsika? Na dia hoe raha hoe mandihy tsika amin'ny hira fiderana dia tokony tsy hoe Andia tahaka ny eritreritra hoe any am bal izao tontolo izao izany fa tokony hoe mandia ho an'i Jesosy amen izay anie ilay izy e tena afaka mandia ho an'i Jesosy satria fiderana ho an'i Jesosy fa tsy hoe koa hoe manao fandihizana ohatran'ny any am bal ry havana mila mitandrina be izany isika satria ny fahavalo koa dia mba mandia ho an'i satana mila mitandrina tsika tompoko Ka isika izany dia mandihy ho an'i Tompo a, mitsinjaka mandihy fa am-pifaliana mendrika ho an'i Jesosy. Aleloia. Mendrika ho an'i Jesosy fa tsy mitovy mihitsy amin'ny fandihan'izao tontolo izao. Fa mihira mandiha ho an'i Jesosy. Ka tena mila mitandrina be tsika Tompo satria ok tsapantsika amin'io fotoana io fa eo anie ny Tompo mihaino raha tena hoe araka an'Azy ny ataontsika, jereny izany isika. Eo koa ny anjely miaraka mandihy sy mifaly amintsika eo. Oh Seigneur! Zava-tsoa izany. Eo mihitsy ny anjely miaraka mandihy amintsika rehefa masina anatrehan'ny Tompo isika. Dia ny anjelin'ny Tompo koa miaraka mandihy amintsika eo, miaraka mifaly amintsika. Fa raha ohatra isika ka hoe mandihy hoe hoe ohatra izao tontolo izao an, nefa ny hoe hira ho an'ny Tompo ilay izy dia tsisy anjely eo ary ny Tompo tsy hainao izany akory. Fa tonga dia devoly satana no avy falifaly eo satria tonga dia ho azy izany. Mila mitandrina isika Tompo, mila mitandrina isika. Tsy mandeha araka ny nofo mihitsy isika fa mandeha araka ny fanahy. Mandihy ho an'i Jesosy, mifaly ho an'i Jesosy. Izay ilay izy a, tena hoe mihoby ho an'i Tompo izany. Eto dia miteny mihitsy ny tenin'Andriamanitra hoe mihobia ho an'i Tompo ry tany rehetra. Ny tany rehetra mihitsy izany no asain'i Tompo eto mihoby ho Azy. Andininy faharoa, Manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Amen, hitanareo izany? Eto tsika izany dia tenin'Andriamanitra manambara koa hoe manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana. Amen. Ry havana, io teny io dia nampahafantatra ahy Fanahy Masina teo hoe monomonona. Zay no teneno hoe monomonona. Dia jereko ilay verset. Isika izany tokony miala amin'ny fimonomonomana. Miala amin'ny fimonomonomana. Fa mila tsika tena hoe manompo an'i Tompo amin'ny fifaliana. Nefa ny impiry tsika no be taraina, impiry tsika no mimonomonona tsy mety faly. Mila mitandrina isika tompoko. Mila mitandrina isika satria ny Tompo dia mila antsika tena hoe ataontsika mpitiavana ny amin'ny fanantonana an'Andriamanitra fa tsy terena, tsy terena. Mila antsika tena hoe mahatsapa mihitsy ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika ary koa ny amin'ny fanajantsika an'Azy ary tsy mimonomonona, tsy mimonomonona. Jerevo fa misy tantaran'ireo zanak'Israely, izy ireo anie ka nimonomonona anie zanak'Israely e! Nimonomonona izy ireo. Dia zavatra niseho fantatsika tsara fa firy moa no maty, maty tamin'ireo zanak'Israely satria noho ny tsy fifalian'izy ireo amin'izay rehetra ataon'i Jesosy dia tsisy mba nahafaly an'izy ireo nefany mana avy any an-danitra, ny mofon'ny lanitra no nomen'Andriamanitra an'izy ireo, sakafo avy any an-danitra araka ny tenin'Andriamanitra hoe varin'ny lanitra. Varin'ny lanitra, nefany tsy mety faly, sao sanatria ka anisan'izany koa ianao. Inona no zavatra tsy mahafaly anao? Inona no zavatra mety mampimonomonona anao amin'ny fiainanao? Mila mitandrina isika tompoko. Mila antsika tena ho mendrika anatrehan'i Jesosy ary ho faly amin'izay rehetra ataontsika izany. Tena mila antsika tsy mimonomonona intsony izany amin'izay rehetra ataontsika. Ataony hoe jerentsika ao amin'ny bokin'i Jaona, Jaona toko fahenina, Jaona toko fahenina andininy faha-43. Io no raisintsika izany io verset io. Momba ny amin'ilay hoe mimonomonona izany. Jaona toko fahenina andininy faha-43. Io tantara io afaka vakianao miadana rehefa avy eo fa tsy ho raisiko satria manjary lava be ny fotoana izany satria tsy ho tantara io no raisintsika fa ilay teny ilay hoe mimonomonona izany no ho raisintsika eto. Jaona toko fahenina andininy faha-43. Dia hovakintsika io hatramin'ny andininy faha hatramin'ny andininy faha 44 ihany no hovakintsika. Jaona toko fahenina andininy faha 43 ka hatramin'ny andininy faha 44. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa hoy Jesosy hoe, Aza mimonomonona ianareo. Tsy misy olona mahay manantona Ahy raha tsy tao amin'ny Ray izay naniraka Ahy, ary izao hanangana azy amin'ny andro farany. Amen. Hitanareo? Jesosy mihitsy no miteny hoe aza mimonomonona ianareo, hozy Izy eto. Eto Izy dia niteny Jesosy ny amin'ny Jiosy izany, ireo Jiosy ireo no nambarany izany. Afaka vakianao ny tantara. Jereva amin'ny andininy faha-41. Andininy faha-41 dia vaky toy izao raha Jesosy Tompo hoe vakiko kely ihany ilay izy hoe, Dia nimonomonona tamin'i Jesosy ny Jiosy satria Izy nilaza hoe, Izao. no mofo izay nidina avy tany an-danitra. Amen. Hitanareo izany? Jesosy niteny, niteny Jesosy hoe izao no mofo izay nidina avy any an-danitra, dia efa nimonomonona ny Jiosy. Dia jerevo ny valin-tenin'i Jesosy eto amin'ny andininy faha efa 43 hoe, 43 hoe, hoy Jesosy hoe, aza mimonomonona ianareo. Amen. Tsy mety izany ny fimonomonomana. Tsy tian'ny Tompo izany. Tokony tsika tena hoe ho faly. Izay ry amin'ilay Salamo faha-100. Jerevo andininy faharoa hoe, manompoa ny Tompo amin'ny fifaliana. Amen. Ry havana, firy ny milongilongy Firy ny mimonomonona, firy ny tsy mety faly. Mila antsika miova tompoko. Ataovy am-pifaliana izay rehetra eo aminao. Ataovy am-pitiavana ihany koa. Mihobio any Tompo ihany koa. Derao ny Tompo Andriamanitra antsika. Aza mimonomonona intsony. Ry havana, lanitra anie no hovantanintsika e! Ny lanitra no hovantanintsika. Jerevo na zareo zanak'Israely firy no tsy tafiditra tany amin'ny tany Kanana fa maty teny an-dalana satria noho ny amin'ny fimonomonomana, noho ny amin'ny tsy fifaliana foana. Firy moa ny olona ankehitriny raha mahatsapa isika no tsy mety faly fa mimonomonona foana any fiangonana, any amin'ny trano, n'aiza n'aiza zany ry havana. Ny ahy ratsy izao fiainana izao fa mifalia amin'izay ao amin'i Jesosy. Na sarotra aza ny lalanao dia mifalia ao amin'ny Tompo. Ataovy amin'ny fifaliana izany. Ataovy amin'ny fifaliana izany. Dia andininy faharoa ihany aho vakintsika. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Ame, amen. Tapany eo ambany io izany an. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Amen. Mila tsika mandeha eo anatrehan'ny Tompo amin'ny fihobiana. Mila tsika mihoby an'i Jesosy. Mihoby tsika, midera tsika, ary tsy mimonomonona isika. Hivavaka tsika rehefa avy eo. Raha anisany anatin'ny mimonomonona foana ianao dia mibebaha. Mibebaha dia ny mbola tonga ny teny satria ny Tompo hanova antsika anie mba hahatsara antsika e. Hanova antsika Izy mba hidirantsika lanitra. Andininy faha telo isika izao. Aoka ho fantatrareo fa ny Tompo no Andriamanitra. Izy no nanao antsika ary Azy isika, dia olony sy ondry andrasany. Amen. Ry havana, aoka ho fantantsika fa ny Tompo no Andriamanitra. Ahoana moa izany? Tsy vakiana fotsiny ilay teny fa tena hoe mila fantatra hoe iza ilay Andriamanitra. Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra nahary izao rehetra izao. Izy no mitana ny aintsika, Izy no mamelona antsika, Izy no mandidy sy manapaka ny momba antsika manontolo. Tsisy izay zavatra vitantsika eto ambonin'ny tany raha tsy Jesosy no mitantana an'izany. Amen. Ny fahavalo tompoko, i satana sy ny forongony dia omeny isika fa alainy iny avy eo ary fahafatesana no miantra, fahapotehana, fahasimbana, izay ny amin'ny fahavalo. Fa Jesosy a, rehefa manome ny Tompo dia manome am-pitiavana ary mandrakizay. Aleloia. Ny tenany natolony ho antsika teo ambony hazofijaliana, ny rany nitete ary fiainana mandrakizay no omeny antsika. Ny an'i Jesosy dia mandrakizay. Nefa antsika tokony hahafoy koa tsika hiala amin'ny ratsy rehetra, hiala amin'ny ota, hiala amin'ny faharatsiana, hisaraka amin'izao tontolo izao izay tsika vao tafiditra ny lanitra. Tsy maintsy misaraka amin'izao tontolo izao tsika tompoko izay vao tafiditra ny lanitra. Tsy maintsy misy dingana ataontsika koa ao fa tsy hoe akory hoe tohizako any ny momba ny fiainako teo aloha dia sokafy Jesosy ny lanitra fa iny aho fa te hiditra ny lanitra. Tsia tompoko! Ahoana moa ny ràn'i Jesosy no ho raisina maivana toy izany? Tsy afaka hanao izany tsika tompoko. Hoe mbola hanohy ihany hanao fiainana maloto aho dia hoe te hiditra lanitra? Eo ny fangalarana, eo ny fanafetsifetsena efa miantso hoe Andriamanitra. Tsia tompoko! Tsy maintsy tsika marina sy masina anatrehan'i Jesosy rehefa manokatra an'io lanitra io Jesosy hidirantsika any. Amen. Tsy maintsy tsika marina sy masina, miala amin'ny ratsy rehetra, miala amin'ny kolikoly, miala amin'ny famitahana, miala amin'ny fijangajangana, miala amin'ny fanompoan-tsampy, miala amin'ny toetra ratsy, miala amin'ny fimonomonoma, miala amin'ny fiavonavonana, toetra ratsy rehetra, miala hatramin'ny lainga, na inona na inona io dia ialana avokoa. Raha momba ny nofo ihany. momba ny nofo dia miala avokoa. Tsy maintsika manombo ny tenantsika ambony hazofijaliana miaraka amin'i Jesosy satria izay no nataon'i Jesosy. Efa noentiny teo ambony hazofijaliana ny fahotantsika rehetra. Dia tokony tsika tena hoe manaiky ihany koa manombo ny nofontsika io. Tsy hoe akory hoe andeha hanombo-tsika tsika dia hoe homboina fa efa vitan'ny Tompo izany. Efa vitan'ny Tompo fa ny nofontsika io dia tena hoe toy ny efa maty ny nofontsika ny amin'ny momba ny nofo rehetra fa ny fanahy no velona. Tokony velona ho an'i Jesosy Kristy Tompo isika fa tsy velona intsony araka ny nofo. Dia zavatra hita masontsika rehetra izany izay ilay nofo izay. Zavatra hitantsika maso izao tompoko dia handalo sy hiserana izao. Tsy maintsika maharesy an'io, maharesy ny nofontsika io. Izany hoe ny fitiavana an'izao tontolo izao. Izay tsika vao ho tafiditra lanitra. Manetry tena izany. Aetreo le tena, mila manetry tena antsika, mila tsika manetry ny tenantsika io dia ho tafiditra lanitra isika. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe aza tia izao tontolo izao, efa averina matetika eto izany teny izany, any amin'ny Jaona voalohany any. Aza tia izao tontolo izao, satria eto amin'izao tontolo izao dia tsisy fitiavana ny Ray raha tia izao tontolo izao isika. Tsisy fitiavana ny Ray raha eto amin'izao tontolo izao. Fa ny zavatra eto amin'izao tontolo izao, mazava be tena Andriamanitra dia eto amin'izao tontolo izao ihany ry havana. Eto amin'izao tontolo izao ihany. Na ny telefaonina ampiasaintsika ary, io telefaonina tiantsika io, tadidio tsara fa rehefa miala ety tsika dia tsy hatondra an'io fa dia mipetraka ety ambonin'ny tany io an, ary olon-kafa indray no hampiasana azy. Fa mila tsika tena mitandrina tompoko satria io zavatra io an, io an no tena zava-doza indrindra amin'ny olona maro. Telephone, telephone. Ahoana ny fomba fampiasainao anazy na ny ordi koa zany. Rehefa ho faty tsika dia tsy hatondra an'io fa mipetraka eo io ka mila mitandrina tsika tompoko tsy ho tafakatra io. Eto amin'ny Jaona voalohany an, Toko faharoa andininy faha-15, izay teny izay momba ny amin'ilay hoe aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Fa satria ny eto amin'izao tontolo izao dia eto ihany, eto ihany ireo zavatra hitantsika maso ireo tompoko. Ka aza miahy intsony an'ity tany ity fa miahia ny lanitra. Aoka ho any an-danitra ny fontsika sy ny fanahintsika. Amen. Ndao tsika hiverina ao amin'ny Salamo fahazato. Andininy fahatelo tsika zao a, mbola eo amin'ny andininy fahatelo tsika zao a, dia vakiko, averiko vakiana kely hoe, aoka ho fantatrareo fa ny Tompo no Andriamanitra, Izy no nanao antsika ary Azy isika. Amen, hatreo aloha. Izy no nahariantsika, Izy no nanamboatra antsika, ary fantany tsara ny momba antsika, satria mazava be ny teny eto hoe, Izy no nanao antsika ary Azy isika. Amen. An'Andriamanitra ny fofon'aina, tsy antsika io. An'Andriamanitra ny fofon'aina, tsy antsika io tompoko. Tsika dia vovoka mandehandeha, ny vovoka dia hiverina ho vovoka. Aleloia. Ny vovoka dia hiverina ho vovoka. Vakio ny ao amin'ny Salamo 139, 139, manambara fa ny Tompo anie no nahary antsika e. Izy no mahafantatra antsika na mbola na hoe mbola fony tsy ary fady ara isika dia efa fantatry ny Tompo avokoa ny andro voatendry. Fantatry ny Tompo izany. Vakio Tompoko ny Salamo 139. Vakio koa ny any amin'ny Genesisy manambara ny amin'ny Tompo namorona antsika fantatsika rehetra izany. Izy nanisy fofon'aina ao anatintsika. Fantatry ny Tompo isika tsirairay azy. Azy isika. Kanefa na dia izany ary, tokony, tokony tsika, tokony tsika tsapa tsara fa tsy hoe koa hoe an'i Jesosy isika, hoe an'Andriamanitra isika dia hoe tafiditra ny lanitra. Ry anaka, ry, ry havana, rehefa ohatra ka manota isika ka tsy mendrika dia very any amin'ny helo. Very any amin'ny helo. Ka mila mitandrina isika. Na ny Tompo ara nanamboatra antsika Na dia miteny Izy hoe, eto amin'ny andininy fahatelo hoe, Izy no nanao antsika ary Azy isika. Amen. Izay ny tian'ny Tompo tsika hiverina any an-danitra. Nefa rehefa tsy mankatò Azy tsika dia very any amin'ny helo. Vakio ny any amin'ny Apokalypsy, toko faha-21 andininy fahavalo, miverimberina eto ny verset. Eo ihany koa ny Apokalypsy toko faha-22 andininy faha-15. Very isika Very tanteraka raha ohatra ka tsy maka toa an'i Jesosy na dia hoe namboarin'Andriamanitra ara isika. Dia jerevo amin'ny andininy fahatelo ihany hoe, Dia olony sy ondry andrasany. Amen. dia olony sy ondry andrasany. Ny Tompo manambara amintsika anio fa iza moa ilay ondry andrasany. Ndao tsika any amin'ny Jaona toko fahafolo. Ny ondry andrasan'ny Tompo dia mazava tsara hoe iza ny ondry andrasan'ny Tompo. Ao amin'ny Jaona toko fahafolo hovakintsika. Hovakintsika ny andininy faha 27. Jaona toko fahafolo andininy faha 27 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hoy ny teny hoe, Jesosy izany no miteny eto a, afaka vakinao ny toko fahafolo manontolo mihitsy izany, afaka vakinao io. Dia vakiko any andininy faha 27. Hoy izany Jesosy eto hoe, Ny ondriko dia mihaino ny feoko, mahalala azy aho ary manaraka ahy izy. Amen. Ry havana, izay ilay ondrin'i Jesosy, izay ilay ondry andrasany. Ny ondrin'ny Tompo izay andrasany dia mihaino ny feony, izay ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto. Mihaino ny feony. Dia hoy ihany ny tenin'ny Tompo eto hoe, mahalala azy aho. Izay izany ilay vakintsika aty amin'ny Salamo teo ilay hoe, mazava be ilay hoe, Izy no nanao antsika ary Azy isika. Efa ao amin'ny Tompo isika dia fantatry ny Tompo amin'izay. Na dia Izy ara nahary antsika. Fa raha ohatra ka mipetraka amin'ny ota isika dia tonga amin'ilay teny hoe, hozy Jesosy ihany miteny hoe, misy izany ianao hoe Tompoko, Tompoko, nefa noho i Jesosy hoe tsy fantatro akory ianareo. Mialà amiko hoy Jesosy. Mialà amiko. Fa rehefa ao amin'ny Tompo isika dia tanteraka amintsika ilay hoe Izy no nanao antsika ary Azy isika dia olony sy ondry andrasany. Jesosy no miandry antsika. Ato amin'ny Jaona toko fahafolo dia mazava tsara mihitsy hoe hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ny ondriko dia mihaino ny feoko. Mahalala Azy aho ary manaraka Ahy Izy. Andininy faha-28, Ary Izaho manome azy fiainana mandrakizay, ka tsy ho very mandrakizay izy, ary tsy hisy handrobaka azy amin'ny tanako. Amen, ry havana, izay ilay ondrin'i Jesosy izay. Ny voalohany indrindra dia mihaino, mihaino ny feo an'i Jesosy, mihaino ny feon'i Jesosy, izany hoe mankatò Azy. Zanaka mankatò. Zanaka manaraka ny tenin'i Jesosy izany. Izay ilay ondry. Toy ny ondry entin'ny mpiandry ondry. Mila antsika tompoko tena mankatò an'i Jesosy, manaraka Azy, fa raha mandeha isika ka mivily lalana dia very isika. Eto aho dia mahita toy ny mahatsapa fahitana, mahita lalana kely, lalana kely, mahitsy kely, tena kely hoy aho an, dia any aloha be any, any aloha be any izany ny Tompo, dia mitandahatra avy eo aoriana, mitandahatra avy eo aoriana isika izany, ondry izany, ondry, mitandahatra amin'ny lalana kely io avy eo aoriana satria ny ao amin'ny ilany havia sy havanana dia hantsana, hantsana. Dia lalana kely io dia mijoro mandeha amin'io lalana kely io avy ao aorianan'ny Tompo. Izy no avo be ery aloha ery. Izay zavatra tsapako eto. Dia isika manaraka avy ato aoriana, izay ilay ondry. Dia mandeha amin'ny lalana tery ary kely ohatran'ny amin'ireny tanànan-drano any amintsika ireny. Nefa iny raha mbola lehibe ara iny fa nanao fanoharana teto. Lalana kely hoy aho satria efa nisy témoignage nataoko tato efa ela be an momba ny amin'ny izahako nandeha tamin'ny lalana tery toy izany. Hoy aho hoe takany amin'ny tanànan-drano an, ilay lalana kely any amintsika an, dia tanimbary ihany koa moa izany indraindray an, dia lalana kely iny an, fa ataovy hoe mizara roa iny tompoko. Izany hoe tsy ahafahantsika mametraka tongotra roa lalana mankany an-danitra anie e! Fa ny tongotra iray aloha, tongotra iray aoriana. Mila mijoro tsara isika. Izay lalana kely andehanantsika, lalana tery ho any an-danitra. Dia mahita eto toy ny mahita mihitsy hoe fahitana hoe Jesosy ery aloha be ery, dia isika mandeha amin'ny lalana tery kely io an, manaraka mitandahatra mahitsy mihitsy avy ao aoriana. Avy ao aoriana mahatsapa izany mihitsy aho. Dia mila mandeha tsara. Fa raha ohatra tsy mijoro tsara dia tonga dia latsaka any amin'ny hantsana any ambany any. Izay tompoko ilay hoe mila antsika mihaino ny feo an'ny Tompo, izany hoe manaraka an'i Jesosy, Izy eo aloha no jerena fa tsy mijery havia na havanana. Izay ilay tenin'Andriamanitra hoe mahalala Azy aho ary manaraka Ahy Izy. Amen. Ary nitohy ny tenin'Andriamanitra andininy 28 hoe, Ary izao manome azy fiainana mandrakizay, ka tsy ho very mandrakizay izy. Amen. Hitanareo izany? Fiainana mandrakizay. Ary tsy ho very mandrakizay izany isika. Amen. Zava-tsoa be anie izany tompoko e. Zava-tsoa izany. Mandrakizay io an. Ary tsy hisy handrobaka azy amin'ny tanako. Aleloia. Misaora ny Tompo. Mila misaotra ny Tompo isika. Misaotra Jesosy malala, misaotra Anao. Satria Izy no mitana antsika eo amin'ny tanany. Tsisy afaka haka antsika amin'ny tanan'i Jesosy. Izy ange no Andriamanitra e. Izy no Andriamanitra. Iza moa no afaka haka antsika amin'ny tanan'i Jesosy? Izy no mihazona izao rehetra izao. Oh, misaotra Jesosy a. Izy no mihazona izao rehetra izao. Izy no mitana antsika. Mazava be ny tenin'Andriamanitra, Tsy ho very izy ary tsy hisy handrobaka azy amin'ny tanako. Amen. Ry havana mitoera tsara amin'ny tanan'i Jesosy. Mitoera tsara amin'ny tanan'i Jesosy. Dia ho raisintsika amin'izay, miverina ary amin'ny salamo teo, salamo fahazato. Eo amin'ny andininy fahafiry tsika izao? Andininy fahefatra isika izao. Midira eo amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Miderà Azy, misaora ny Anarany. Amen. Hitanareo izany? Mila izany isika misaotra. Misaotra an'Andriamanitra. Midira, hoy Izy, eo amin'ny vavahadiny, amin'ny vavahadin'Andriamanitra izany, amin'ny fisaorana. Mila antsika miditra misaotra an'Andriamanitra. Ao vavahadin'Andriamanitra. Misaotra Azy. Izay ilay tenin'Andriamanitra hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Misaora amin'ny zavatra rehetra, ndao hovakiantsika io an. Afaka mandray note ianao an. Misaora amin'ny zavatra rehetra. Any amin'ny bokin'ny Tesalonianina voalohany toko fahadimy. Andihy faha-18. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy ho anareo. Amen. Ry havana, mila antsika mahay misaotra an'Andriamanitra. Mila misaotra amin'ny zavatra rehetra. Zavatra rehetra. Ahoana moa izany hoe zavatra rehetra izany? Izay rehetra mihitsy izany dia isaorantsika an'Andriamanitra. Na inona na inona na inona na inona io. Tsy ny soa ihany akory no azontsika avy amin'Andriamanitra fa ny ratsy koa. Mila misaotra foana an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra rehetra. Na mandalo lalan-tsarotra ianao, na misy problème dia misaora foana an'i Jesosy. Na misy olana amin'ny fiainanao dia misaora foana an'i Jesosy. Mila antsika misaotra amin'ny zavatra rehetra, hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Verintsika ary amin'ny Salamo. Dia dia eo koa hoe, andiany fahefatra averiko indray mpandeha hoe, Midira eo am-vavahadiny amin'ny fisaorana, ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Amen. Ry havana, ity teny ity dia araka teneniko hoe midera, mila antsika midera an'Andriamanitra. Mila antsika mankalaza an'Azy, mila antsika manandratra Azy. Dia tohizako ihany ny teny hoe miderà Azy, misaora ny anarany. Amen. Hitanareo? Mbola naveriny indray ilay hoe misaora. Teo aloha hoe fisaorana, midira eo am-vavahadiny amin'ny fisaorana, dia mbola averina eo ambany eo ihany hoe miderà Azy, misaora ny anarany. Amen. Misaora ny anaran'ny Tompo, mila misaotra ny Tompo isika. Mila misaotra ny Tompo isika. Andininy fahadimy farany. Fa tsara ny Tompo, mandrakizay ny famindram-pony, ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinany. Amen. Ry havana, mandrakizay ny famindram-pon'Andriamanitra. Mandrakizay io. Tsy tahaka ny tsika olombelona. Tsika olombelona dia miovaova. Andriamanitra tsy mba miova. Neny Tompo rehefa izay dia izay. Izy tsy miova izany. Fa itsika olombelona no miovaova isika, miovaova fiteny, miovaova fiainana. Fa amin'Andriamanitra dia mazava be mihitsy ny teny eto hoe mandrakizay ny famindram-pony. Mandrakizay an. Rehefa mamindra fo ny Tompo an, dia mamindra fo mandrakizay Izy. Amen. Nefany, ok tsika hitandrina, fa ny famindram-pony amintsika tsy hoe akory hoe iny dia araraotina ny Tompo dia manaonao foana, ry havana, miala tanteraka indray ilay famindram-pon'Andriamanitra. Miala. Fa mila isika tena hoe mipetraka tsara amin'ny Tompo ary tena mankasitraka ary manaraka Azy tahaka ny ondry izay nambara teo dia ny Tompo hahatanteraka ny amin'ny teniny amintsika eto hoe ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinany. Amen ry havana. Amin'ny taranaka fara aman-dimby, mihatra izany amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fahamarinan'Andriamanitra. Mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimby. Tokony tsika tena hahatsapa tanteraka tompoko a, fa ny Tompo a dia mamindra fo Izy ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimby a ny fahamarinany. Marina Izy ary fantatsika tsara zavatra miseho zany ankehitriny, jerevo efa hatrany am-piandohana anie, hatrany am-piandohana no tonga aty amintsika ankehitriny izao a ny famindram-pon'Andriamanitra ary koa ny fahamarinany. Ka tokony tsika tena hoe hisaotra an'Andriamanitra. Ry havana, hivavaka isika. Andohalika isika hitondra ny momba antsika tsirairay avy eo anatrehan'Andriamanitra. Hiala tsika amin'ny fimonomonomana. Hiala isika ny amin'ny tsy fahatokiana an'Andriamanitra. Hiala tsika ny amin'ny fitenitenenana foana. Hiala koa tsika ny amin'ny tsy fankatoavana an'Azy. Fa tokony tena ondry Mendrika antsika hanaraka an'i Jesosy ao aorianan'i Jesosy. Mankatoa Azy, manaja Azy dia manaraka an'i Jesosy eo aoriana fa tsy mandeha alohany. Tsy mandeha alohany fa raha mandeha alohan'ny Tompo isika dia hidona amin'ny rindrina isika Tompo ary ho latsaka anatin'ny hantsana isika raha mandeha alohan'ny Tompo. Dia ny Tompo tsy afaka hanala antsika ao satria noho ny tsy famendrehantsika dia tsika ihany no manary ny tenantsika ao fa mila tsika miverina haingana amin'i Jesosy dieny mbola misy ny fotoana. Ry havana, izay afaka mandohalika aoka handohalika anatrehany i Jesosy, mandoleva tompoko satria araka ny hira teo dia Izy no Mpanjaka ny mpanjaka. Ahoana moa tsika no tsy hanetry tena anatrehan'ilay Mpanjaka, ilay Raintsika, ilay tia antsika, ilay Mpanavotra antsika, ilay hampiditra antsika any an-danitra anie tompoko e! Hampiditra antsika any an-danitra. Ka manetry tena eo ambanin'ny tana-maheriny. Antsovy ny Tompo ary mangataha ny famindram-pony, dia hamindra fo aminao Izy. Hamindra fo amintsika Izy. Rehefa tena vavaka fanahy tokoa isika. Hivavaka isika tompoko, hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Jesosy malala o. Misaotra anao Jesosy satria tsara ny teninao. Tsara ny fananaranao anay Jesosy o. Mamy ny teninao Tompo o. Ary Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Ary tsisy toa Anao. Enao tokoa no mendrika hobiana, mendrika deraina, mendrika ankalazaina Jesosy a! Ka indreto izay Tompo malala o, midera Anao, mihobo Anao Jesosy a, mankalaza Anao Jesosy. Misaotra Tompony amin'ny fampafantarana ny amin'ny momba ny hira fiderana sy ny vavaka koa Jesosy a. Misaotra Tompo o. Satria tena vavaka ny hira fiderana izay ataonay. Ary vavaka ihany koa ny amin'ny fibebahana ny hira fibebahana izay henonay na ataonay. Tompo ô, ho raisinay tokoa izany teny izany. Ankatoavinay Jesosy a. Ok ianao Jesosy hampianatra foana anay Jesosy mba tsy ho tara izahay. Tompo ô mankasitraka anao. Midera mankalaza anao Jesosy. Mangataka ny famindramponao Jesosy a aminay zanakao tsiraray avy satria Jesosy a tsy mety faly tokoa izahay asan'ny tananao fa mimonomonona foana Jesosy. Mimonomonona Tompo ô, tahaka an'ireo zanak'Israely Jesosy. Ka mangataka ny famindramponao Jesosy a, ny amin'ny fimonomonomanay Jesosy, ny amin'ny tsy fahatanterahanay Jesosy, mamindrà fo Tompo ô. Mamelà anay Jesosy a, amboary izay Jesosy. Avao izay Jesosy a, mba hisaotra Anao. Hiala amin'ny fimonomonomana fa mba hisaotra Anao Jesosy amin'ny zavatra izay miseho amin'ny fiainanay. Amboary izay Tompo ô. mba ho mendrika ho Anao. Amboary izay Tompo mba tena hahafaly Anao. Jesosy a mifona aminao Jesosy ny amin'ny fisainanay tsirairay avy izay mihevitra matetika ny momba ny amin'ny tany, momba ny amin'ny fiainanay. Mifona Jesosy, amboary ny fisainanay Jesosy malala o, mba hifantoka Aminao. Hifantoka Jesosy amin'ny lanitra Jesosy a. Mamelà anay Ianao. Diovy Jesosy ny fisainanay tsy mendrika rehetra. Diovy Jesosy a ny tsy fahatakaran'ny sainay Jesosy a ny amin'ny tsy fankatoavanay Anao. Mifona Jesosy a satria Tompo ô impiry izay no mandeha araka ny fisainanay zanak'olombelona. Impiry Jesosy ô. Ka mifona Tompo ô satria tsy mendrika izahay. Jesosy a nefa ny tokony ondry anaraka vao hafaranao izay. Satria Ianao Jesosy a no mpiandry anay. No Jesosy no mpitarika anay ka mifona Jesosy a. Mamindrà fo Jesosy aminay. Mamindrà fo aminay tsirairay avy Jesosy. Mamelà anay Jesosy o. Diovy izay Jesosy malala o. Mba tena ho mendrika ho anao irery ihany. Diovy izay Tompo mba tena ho mpanompo mahasoa anao irery ihany. Jesosy Tompo o. Mangataka aminao koa Jesosy a. Ny amin'ny fenonay olona Jesosy indraindray fa tsy Ianao ilay mpitarika anay Tompo no henoinay. Ka mifona Jesosy ny amin'izay henoin'ny sofinay Jesosy a. Sasao Jesosy ny sofinay Jesosy. Mba tsy hihainohaino zava-poana Jesosy a, fa hihaino Anao, hihaino ny baikonao Jesosy, araka ny teninao satria Ianao no mpitarika anay Jesosy. Ka amboary Tompo ny fenonay. Amboary Jesosy ny sainay, diovy Jesosy ny momba anay, ny fijerinay koa Tompo mba hijery Anao eo aloha Jesosy. Mba hijery Anao eo aloha Jesosy fa tsy erikerika hijery zava-poana Jesosy a. Mifona aminao Jesosy. Mifona Tompo ny amin'ny fijerinay rehetra tsy mendrika Jesosy a. Sasao Jesosy ny masonay. Sasao Jesosy ny masonay Jesosy. Mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy a. Mangataka ny famindramponao. Sasao Jesosy ny fijerinay mba ho fijery mendrika Jesosy o. Tompo malala o. Eo koa Jesosy ny vavanay. Ny fiteninay Tompo o. Sasao Jesosy ny vavanay tsirairay avy. Mba hiteny zava-tsoa mandrakariva. Mba hiteny ny fahatsaranao Jesosy a. Hiala amin'ny fimonomonomana Jesosy ny vavanay. Hiala amin'ny fitenitenenam-poana Jesosy ny vavanay Jesosy. Hiala amin'ny tsy fifaliana Jesosy ny fiteninay. Hiala amin'ny fiavonavonana Jesosy ny fiteninay. Hiala amin'ny fitsaratsarana Jesosy ny fiteninay. Diovy Jesosy ny vavanay. Hiala amin'ny fifosana koa Jesosy ny vavanay. Sasao Tompo ny vavanay. Sasao Jesosy ny lelanay. Tompo malala o, satria Tompo o, lelana menarana Jesosy a, ny fiteny tena ratsy rehetra Jesosy, lelan'ilay fahavalo Jesosy, ny fitenateny foana Jesosy ka mifona Tompo o. Diovy Jesosy ny vavanay, diovy ny lelanay Tompo o, amin'ny ranao soa. Mamelà anay Jesosy. Mamelà anay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lelanay tsirairay avy Jesosy. Mba tena ho fitaovana ho anao Jesosy a. Anambara Jesosy izay teninao rery ihany. Izay mahasoa Jesosy a. Mba ho afo Jesosy a. Anadio Jesosy a. Zanakao tsirairay avy Jesosy. Tompo mba tena ho trompetra Jesosy a hiteny ny fahamarinana sy fahamasinana ary zava-tsoa mba hidiran'ny hafa any an-danitra koa Jesosy. Tompo fa tsy vava hiteniteny foana Tompo ka haverin'ny hafa Jesosy a ary haverin'ny tenanay koa Tompo any amin'ny helo. Mamindrà fo Jesosy, sasao ny fomba fiteninay tsirairay avy. Amboary izay Jesosy. Amboary izay Tompo. Eo koa Jesosy ny tananay. Diovy ny tananay Tompo izay noraisinay tsy araka ny sitraponao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay. Diovy Tompo ô amin'ny ranao soa ny tananay Jesosy. Sasao Jesosy ny tananay Jesosy hadio Jesosy a amin'ny ranao soa. Jesosy ny tongotray koa Tompo izay nalehanay tsy araka sitraponao Jesosy a diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny tongotray Jesosy a. Ny fonay Jesosy no lapanao. Ny fonay Tompo no lapanao ao no tena aina Jesosy. Mifona Tompo ny amin'ny fomba fisainanay tsirairay Jesosy ny amin'ny fonay. Tompo malala o, diovy Jesosy ny fonay tsirairay avy. Oka Tompo ho fo feno fitiavana, ho fo feno fankatoavana Jesosy a, satria Jesosy a, lapanao ny fonay. Ao no tena aina Jesosy. Ao no tena aina Tompo. Diovy ny foko Jesosy. Diovy ny foko Jesosy. Amboary ny fonay Jesosy. Alao Jesosy ny fahatezerana. Alao Jesosy ny fimenomenomana. Alao Jesosy ny tsy fankatoavana. Alao Jesosy ny fankahalana. Alao Jesosy ny faharatsiana rehetra Tompo anatin'ny fonay tsirairay avy. Diovy Jesosy ny fonay. Alao Jesosy ny fo vato ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hanala izany Jesosy fa aoka Ianao Tompo hanome fo nofo Jesosy. Alao Jesosy ny fo tsy mahay mandefitra Jesosy a. Fa omeo fo mahay mandefitra. Mila Anao izay Jesosy. Mila Anao izay Tompo ô. Omeo fo Tompo ho tahaka ny fonao. Jesosy ô. Ok Ianao Tompo hamindra fo aminay. Ny fonao Jesosy no ilainay Jesosy a. Mba aizanay Jesosy manaraka Anao vao aoriana. Manaraka Anao vao aoriana Jesosy a. Satria Ianao Jesosy a. No mpiandry tsara. Ianao ilay mpiandry ondry Jesosy ô. Ilay mpiandry anay zanakao Jesosy a. Ilay iarahanay avy ao afara Jesosy ô. Ianao Jesosy. Tompo amboary izay. Avao izay Jesosy a. Anara dia Anao foana Jesosy a. Ankatoa Anao. Ijoro tsara Jesosy a. Fa tsy vilivily Tompo ô. Amboary ny fonay. Amboary ny fonay Jesosy a. Ka tsy hataitra anay Tompo zavatry ny tany, zava-poana Tompo tsy hataitra anay Jesosy a, fa ao aminao ihany Tompo no tena fiainanay. Jesosy a. Sotronay Jesosy ny ranao. Sotronay ny ranao Jesosy anadio ny taovanay manontolo. Sotroy ny ran'i Jesosy anadio anao. Eny na tsy hitanao ara ny ran'i Jesosy dia fanahy, vavaka fanahy isika izao. Ka sotroy ny ran'i Jesosy anadio anao, anavao ny taovanao rehetra, andoro izay tsy an'i Tompo ao anatinao. Tompo ô sotroko Jesosy ny ranao Jesosy. Oka ny ranao Tompo hikoriana anatin'ny taovako Jesosy a. Anadio Jesosy ny momba ahy manontolo Jesosy a. Ny lalan-drako, ny taovako manontolo Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy a. Ny lohako hatramin'ny faladiako. Ok Ianao Tompo handoro Jesosy a, izay tsy Anao anatin'ny taovako Jesosy. Ny aretina mitady hiforona Tompo dia dorako amin'ny ranao zany Jesosy. Dorako amin'ny ranao zany Jesosy a. Ranao Tompo mandoro Jesosy a, ny loharanoko aretina rehetra Jesosy a. Ny aretina rehetra Jesosy dia dorana amin'ny ranao zany Jesosy a! Tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay Jesosy. Ny sakafo izay nohaninay, izay zavatra sotronay Tompo ka nisy any fahavalo Tompo dia dorana amin'ny ranao zany Jesosy levonina amin'ny ranao zany Jesosy a! Ny ranao Tompo no tena fisotro Jesosy a! Ka diovy amin'ny ranao izay Jesosy malala ô! Diovy amin'ny ranao izay Jesosy malala ô! Mila anao izay Tompo. Jesosy ô! Mangataka ny Fanahy Masinao. Mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka Ianao Fanahy Masina ameno anay. Aoka Ianao Fanahy Masina ameno anay. Fanahy Masina malala ô. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Andriamanitra. Ianao ilay Jesosy Tompo. Aoka Ianao hameno anay. Fenoy Anao, Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay zanakao tsirairay avy. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hanamboatra anay. Aoka Ianao hanavao anay Fanahy Masina o. Mila Anao izay. Amboary izay. Amboary izay. Aoka Ianao hameno anay mitafotafo. Fenoy Anao mitafotafo izay Fanahy iray. Fenoy Anao izay. Fanahy fiton'Andriamanitra ô, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Aoka Ianao hanavao anay. Aoka Ianao hanamboatra anay. Aoka Ianao hampianatra anay Fanahy Masina ô. Ianao ilay Fanahin'ny Ray, Ianao ilay Fanahy fito, Ianao ilay Fanahin'ny fahamarinana, Ianao ilay Fanahin'ny fahatakarana, Ianao ilay Fanahy mpisolo vava, Ianao ilay Fanahin'ny fitiavana. Aoka Ianao Fanahy Masina hanamboatra anay. Avaozy izay, Ianao ilay Mpampianatra Fanahy Masina ô, amboary izay, amboary izay, amboary izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno anay. Fenoy indray izay Fanahy Masina ô. Fenoy indray izay Fanahy Masina ô. Mila ny fahafenoana avy Aminao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Jesosy Tompo ô, mivavaka koa izay Jesosy a, ho an'ny tanindrazanay. Tompo malala ô, ho entinay Jesosy eo an-tongotrao Jesosy Madagasikara. Madagasikara Jesosy. Tompo ô, mivavaka izay Jesosy a, ho an'ny gasy rehetra Jesosy. Ho an'ny Malagasy rehetra Jesosy a, ho entinay Tompo eo an-tongotrao izany. Mangataka aminao Jesosy a, mibebaka aminao Jesosy a, ho an'ny isam-batan'olona Tompo. Mibebaka izay Jesosy a, ho an'ny Malagasy rehetra Jesosy. Mifona Jesosy a, mifona Tompo ô, ho an'ny gasy rehetra Jesosy a, na ny metisy izany Jesosy a, ny zanakao rehetra Tompo ao Madagasikara Jesosy na ny eran-tany Jesosy a. Mangataka ny famindram-ponao. Mamelà Jesosy ny heloky ny tsirairay avy. Amboary Jesosy ny gasy rehetra Jesosy a. Ok ianao Tompo ô, amindra fo Jesosy amin'ny tanindrazanay Jesosy. Mamindra fo Jesosy amin'ny tanindrazanay Tompo ô. Amboary Jesosy Madagasikara. Amboary Jesosy ny tandrazanay Tompo malala ô. Ok ianao Tompo amindra fo Jesosy a amin'ny Madagasikara. Mangataka aminao Jesosy a, satria Ianao Tompo Andriamanitra be fitiavana, mbola andro ny famindram-ponao zao Jesosy a, ka mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy a. Ok Ianao Tompo ô, hiditra an-tsehatra Jesosy a, amin'ny tanindrazanay Jesosy malala ô. Eo koa Tompo ô, ny zanakao eran-tany Jesosy a. Mitondra izay Jesosy a, zanakao eran-tany Jesosy. Mamelà Jesosy ny tsirairay avy. Mibebaka izay Tompo an-janakao eran-tany Jesosy a. Diovy Jesosy amin'ny ranao soa. Amboary Jesosy amin'ny ranao soa. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zanakao eran-tany. Tompo, Ianao mpamindra fo sy miantra. Ianao lehibe indrindra Ianao Jesosy a. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny fanasanao Jesosy ny tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny zanakao tsirairay avy Jesosy a. Tompo ô, mitondra koa Jesosy an'ireo zanakao anatin'ny persecution Jesosy ô. Tompo malala mamindrà fo Jesosy. Henoy Jesosy ny fitarainan'izy ireo Jesosy malala ô. Maro Jesosy ny toerana Tompo ô, ao anatin'ny fanenjehana Jesosy ny kristiana Jesosy a. Maro Tompo ny efa maty Jesosy a. Maro koa Jesosy ny mbola mijaly Jesosy ô. Mangataka aminao Jesosy a. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a. Hamonjy Jesosy ireo zanakao mijaly Jesosy a. Anatin'ny fanenjehana Jesosy kristiana eran-tany Jesosy ô. Mangataka aminao Jesosy a. Mangataka aminao Tompo ô. Hanafaka Jesosy a. Hamonjy Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a. Anatin'ny fanenjehana Tompo satria mivavaka aminao izy ireny. Jesosy ô. Vonjeo Jesosy izay mila famonjena. Afeno Tompo izay mila hiafina Jesosy a. Aoka Ianao Jesosy hanafina izay mila fiafenana Jesosy malala ô. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy malala ô. Ianao no Andriamanitra tompon'izao rehetra izao ary tsisy izay tsy hainao atao Jesosy ka mangataka ny famindram-ponao Jesosy a. Ireo izay mijaly anatin'ny ranomaso Jesosy a amin'izao ora sy fotoana izao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a. Aoka Ianao Tompo hiaro ny zanakao tsirairay avy. Tompo ô, mitondra am-bavaka koa Jesosy an'ireo izay tsy salama Jesosy a. Ianao Tompo no mpanasitrana. Ianao Jesosy no dokotera. Aoka Ianao Tompo hanasitrana Jesosy a, izay mitady Jesosy fanasitranana avy Aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy Tompo ô. Eo ihany koa Tompo ô, ireo izay mbola tsy manana Anao. Ireo izay mbola tsy manana Anao Jesosy a. Aoka Ianao Tompo hikasika an'izy ireny Jesosy malala ô. Na aiza na aiza Tompo misy an'izy ireny Jesosy malala ô. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a. Alefaso Jesosy ny anjelinao. Alefaso Jesosy ny olona mba alalahan'izy ireo Jesosy ny fahalebiazanao. Jesosy an! Efa ho avy Ianao ka mangataka ny famindramponao Tompo o! Vonjeo Jesosy an! Izay mbola tsy manana Anao Jesosy malala o! Ampalalao ny fahalebiazanao Tompo o! Misaotra Anao Jesosy! Misaotra ny amin'ny fotoana teto Jesosy malala o! Apetrakay aminao Jesosy ny ady etsy sy eroa, ny guerre partout Jesosy a, apetrakay aminao Jesosy a, ok ianao Jesosy a, amindra fo Jesosy, ok anao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy, ka izay sitrakao Tompo aoka ho tanteraka Jesosy a, Tompo malala o, mangataka ny famindram-ponao, mangataka Jesosy a, ny fidiranao an-tsehatra Jesosy aminay zanakao tsirairay avy. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto anio. Misaotra Tompo ny amin'ny teny mamy izay nomenao anay Jesosy malala o. Tompo o mendrika deraina Ianao. Mendrika isaorana Ianao Jesosy araka ny teny teo Tompo o. Ka misaotra Jesosy. Mankasitraka indrindra Jesosy malala o. Misaotra mitafotafo Jesosy a. Anao Jesosy ny voninahitra. Anao Jesosy ny dera. Anao Jesosy ny haja. Anao Jesosy mendrika ho deraina Ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Ray malala. amin'ny zavatra rehetra, misaotra ny amin'ny fofon'aina, misaotra ny amin'ny fahavelomana satria mbola velona izay. Mbola velona izay Tompo ka mbola manana fanantenana. Misaotra Jesosy a, ny amin'ny anio, misaotra ny amin'izao andro alina izao, misaotra Tompo ny amin'ny momba anay tsirairay avy, misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo ny amin'ny nahamonjenao anay. Misaotra Jesosy ny amin'ny nanoranao ny tenanao Jesosy ho anay. Misaotra Ray malala o. Misaotra ny amin'ny fiainana mandrakizay izay nomaninao anay. Misaotra Ray. Misaotra ny amin'izay rehetra nataonao ary mbola ho ataonao. Misaotra Ray ny amin'ny fofon'aina. Misaotra ny amin'izay rehetra nataonao Jesosy a. Ny amin'ny fahavelomanay Jesosy. Misaotra Tompo satria mbola manana fotoana izay Jesosy hibebahanay hanantonanay Anao. Misaotra Jesosy ny amin'ny sakafo, misaotra Jesosy ny amin'ny fitafiana, misaotra Tompo ny amin'ny trano, misaotra Tompo ny amin'izay rehetra nomenao Jesosy a! Aoka Ianao Tompo hameko an'ireo izay tsy manan-kanin-kohanina. Omeo Jesosy ireo tsy manan-kanin-kohanina Jesosy a! Omeo Tompo ireo tsy manam-pitafiana Jesosy a! Omeo Jesosy ireo tsy manan-kialofana Jesosy o! Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a. Ka misaotra Tompo o. Ny voninahitra ho Anao Jesosy. Ny dera ho Anao Jesosy. Ny haja ho Anao Jesosy. Ianao ilay Alpha sy Omega. Mendrika deraina Ianao Jesosy malala o. Ka misaotra Tompo o. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany Jesosy a. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Apetraka aminao Jesosy izao alina mangina izao. Apetraka aminao koa Tompo raha efa atoandro Tompo na maraina ny any amin'ny toeran-kafa Jesosy na hariva Tompo ô dia apetraka aminao Jesosy ny zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy ka mankasitraka Jesosy a misaotra Tompo ô ny voninahitra dia ho anao irery ihany Jesosy hatramin'ny taloha indrindra Ianao ilay Masina Jesosy a Ianao ilay Masina Tompo ô Masina mandrakizay doria Ianao Jesosy a ka mendriko omem-boninahitra Ianao. Henoko ny voninahitrao ny tany rehetra Jesosy a mankasitraka Tompo malala o Aleloia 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 Amen Amen Misaotra ny Tompo isika midera Azy tsika mankalaza Azy a dia heno hira anankiray tsika asa na hainao na tsia fa tsapako hoe hanao an'izay hira izay tsika amin'ny teny vazaha ilay izy a isaorantsika ny Tompo ny amin'ny la croix zany. Izy no nanome antsika famonjena teo ambony hazofijaliana dia hisaotra ny Tompo tsika. Afaka manaraka ianao na mihaino fotsiny raha ohatra ka tsy hainao ny hira satria hiderantsika an'Andriamanitra izany isaorantsika an'Azy. Izay ny hira ho ataontsika izany hamaranantsika izao fotoana izao. Afaka manaraka ohatra ka hainao ny hira dia afaka manaraka ianao tompoko. Fa raha tsy hainao aho dia manasa anao aho hihaino satria tsara tokoa ny hira isaorantsika an'i Jesosy ny amin'ny Izy teo ambony hazofijaliana nanavotra antsika izany. Aleloia. Ndraso fa alefako ny hira fa mbola misy publicité dia mbola miandry kely aloha azafady tompoko. Isaorantsika an'i Jesosy ny zavatra izay nataony antsika ary mbola ho ataony amintsika. Amen Amen Aleloia Aleloia. Ao ara tompoko. Aleloia Aleloia. Aleloia Aleloia. Aleloia hisaotra ny Tompo tsika. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Aleloia. Digne est l'agneau assis sur le trône. Digne es-tu Seigneur. Couronné le roi des rois, tu règnes victorieux. Aleloia. Grand et élevé, Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Digne es-tu Seigneur. Digne es-tu Seigneur. Digne es-tu Seigneur Jésus. Digne es-tu Seigneur Jésus. Alléluia. Digne es-tu Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma honte, dans ton amour et dans ta grâce infinie. Misaotra Jesosy. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains percées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Merci Seigneur. Digne est l'agneau. Digne es-tu Seigneur Jésus. Assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux. Alléluia. Grand et élevé, Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Misaotra Jesosy. Digne es-tu Seigneur. Mendrika ianao Jesosy Mparanao. Digne es-tu Seigneur. Digne es-tu Seigneur. Digne es-tu Seigneur. Mendrika ianao Tompo malalao. Digne est l'agneau assis sur le trône, couronné le roi des rois, tu règnes victorieux. Ianao mpandresy ny mpandresy Jesosy ô. Et élevé, Jésus, Fils de Dieu, le chéri des cieux fut crucifié. Alléluia. Digne es-tu, Seigneur. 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 Mendrika Ianao, Tompo malalao. Digne es-tu, Seigneur. Aleloia, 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 aleloia. Aleloia, aleloia. Aleloia misaotra Jesosy. Satry foana tompoko ny hiaraka eto an, hidera an'i Jesosy hankalaza Azy an, fa misy fetrany ihany ny ora ka mbola afaka midera ny Tompo ianao, mbola afaka manohy mivavaka ianao an, fa ajanontsika hatreo ny fotoana anio an, dia mahereza tompoko, mendrika deraina an'i Jesosy tsika, mendrika deraina ny Tompo Andriamanitra antsika, Izy ilay mpandresy ny mpandresy, Izy ilay mpanjaka ny mpanjaka, ka mahereza tompoko. Mahereza tompoko a, aza mitsahatra mivavaka amin'i Jesosy a, fa manatona Azy a, matokisa Azy a, derao Izy ankalazao Izy satria mendrika, mendrika ny Tompontsika a, Izy no hovatantsika any an-danitra rehefa tonga ny fotoana. Izay tompoko fotoana anio dia mahereza daholo a, dia ny Tompo anie a ampahery anao a, ary ny Tompo anie a hanova anao tanteraka a, dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, dia mametraka veloma aminareo zahako a, dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Dia veloma daholo tompoko ô, dia tafandriamandry an'izay hatory a, dia mahariza daholo an'izay hiasa maraina izany. Dia tahin'ny Tompo daholo tsika tompoko ô, veloma indray ô. Amen!